ny rahalainao no andraikitrao vavaka sy torohevitra mahasoa fandaharana arainao isaky ny amin'ny ora toy izao fiadanana dolo tompoko tonga sondray a eto amin'ity fandaharana zay arahantsika mivantana isaky ny amin'ny ora toy izao a efa mahazatra antsika efa nanomboka tamin'ny latsinainy a omaly talata androandray a larobia de mbola eto foantsika iarakitsika miaraka amin'ny tompontsika miaraka amin'ny fanamasintsika ndaotsika ifampizara ndaotsika ifampitondram-bavaka an'izao toedraraha misy eto amin'ny firenena izao a ary indrindrandrindra koa ndao isika ifampizara izay mahasoa raha misy fifampizarana tia atao mahasoa antsiray avy miatrika an'izao a situation misy firenena amin'ny firenena Madagasikara zao ary indrindrindra moa zany a ny faritra Analamanga zay mihiboka indray amin'izao fotoana izao a de afaka mifampizarintsika manasanao foana izahay a andefa ny vidéo anao a amin'ny mail ikamasfidirana@gmail.com ikamasfidirana@gmail.com de maro ny fomba afaka anovanao an'izany a eo amin'ny vidéo amin'ny 2 minitra eo a afaka manao vavaka ianao a afaka mifampizara torohevitra ianao zany a mahasoa antsiray avy a de raisinay a de avoaka tsika tsikelikely a isan'andro a amin'ny ora toy izao a eto amin'ny télévision Amitié TV sy en direct mazava hoazy amin'ny Ikamafy sy Fidirana ary indrindrindra koa mandeha amin'ny onjam-peo aram-pilazantsara maro tena hoe maro manerana ny Madagasikara de isaorantsika aloha Andriamanitra amin'izany fiara-miasa rehetrarehetra zany isaorantsika Andriamanitra satria maro ny kristianina efa mirahina fandray tanana fanoana ary tena hoe miady mitolona ambavaka ho an'ny Madagasikara de manasanao izahay averinay apatsiahivina aminao koa fa ny Ikamafy sy Fidirana hatramin'izay ary anisan'ny tanjonay mihitsy de misokatra amin'ny antokom-pinoana rehetrarehetra rehefa mino an Jesosy Kristy ianao na Jesosy Kristy na zay tianao ilazana azy rehefa izy minonao fa tompo sy mpamonjy anao de afaka miara-miasa tsika ary afaka mandefa ny vidéo ianao na tompona andraikitra am-piangonana ianao na olon-tsotra ianao kristiana tsotra ianao ka tena manana fo tena hoe te iray ary tena iara-iady tsika amin'izao fotoana izao amin'izao fotoana zay tena mbola miatrika ny ady zao i Madagasikara de manasanao izahay aza misalasala mihitsy manatona anay aza misalasala mihitsy mandefa ny vidéo anao mandefa ny vavaka ao satria iray ihany isika ary ny vavaka ataontsika mifameno tsisy hoe vavaka ataony ihany na hafa de vavaka ataony ihany mifameno ka tsisy olana mihitsy ny tsy ampiray atsika ndao zarao ny vidéo anao ameo anay de ivoaka isan'andro tsika ifampizara eto de aza dino zany efa deny zao ianao de afaka manao vidéo kelinao ataonao mazava tsara ny sary mazava tsara ny feo de ho avoaka tsika tsikelikely ifampitondram-bavaka tsika ifampitsara zay mahasoatsika apetratsika eo am-pelatan'Andriamanitra tanteraka Madagasikara de tsy maintsy mpandresitsika na oviana ny fotoanan'izany de iady foantsika satria tsika manana le Andriamanitra mahay ny zavadrehetra ndao indray ary Tout sans besoin d'être aimé, d'un amour sans limite, que ta grâce coule en moi. Tout sans besoin de pardon, de la bonté d'un sauveur, l'espoir des nations. Il déplace les montagnes. Mon Dieu sauve avec puissance. Il sauve avec puissance. Pour toujours, créateur du salut. Jésus a vaincu la mort. Il a vaincu la mort.
suis mes peurs et mes échecs. Viens remplir ma vie. Je donne ma vie pour te suivre dans tout ce que je crois. Et je me soumets. Sauveur, il déplace les montagnes. Mon Dieu sauve avec puissance. Il sauve avec puissance. Pour toujours, créateur du salut. Jésus a vaincu la mort. Il a vaincu la mort. Resplendis pour que le monde voie. Nous chantons pour la gloire du roi ressuscité. Oh Jésus, resplendis pour que le monde voie. Nous chantons pour la gloire du roi ressuscité. Jésus, resplendis pour que le monde voie. Nous chantons pour la gloire du roi ressuscité. Sauveur, il déplace les montagnes. Mon Dieu sauve avec puissance. Il sauve avec puissance. Pour toujours, créateur du salut. Jésus a vaincu la mort. Il a vaincu la mort. Sauveur, il déplace les montagnes. Mon Dieu sauve avec puissance. Il sauve avec puissance. Pour toujours, créateur du salut. Jésus a vaincu la mort. Il a vaincu la mort. Fiadanane ndo iah ivavaka isika tompo Andriamanitra io rainay milalany Jesoa Kristy tompo misaotra anao a no ny fanatrehanao araka ny teninao raha misy koa natelo mijoro anahako dia voany ahy faly izay amin'izany fanatrehanao zany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen, amen, amen. Ny rahalainao no andraikitra ao, misy andraikitra zany raisinao. Andeha raisitsika ny tenin'Andriamanitra amin'ny Exodosy 7:20 andeha 5:20. Hoy izy hoe manompo an Jehova ianareo dia hita ny anareo sy ny ranonareo izy ary esorina tsy ho aminareo ny aretina. Wow! Tena mampahery zany teny zany. Inona no lesona arintsika tsoahana? Andeha isika anoky amin'ny alalan'inona? Amin'ny alalan'ny vavaka, amin'ny alalan'ny zavatra mahasoa zay ifampizarantsika satria mandalo zavatsarotra isika. Alaitsika amin'ny vidéo kely amin'ny aze telefona anananao ny sarinao toy izao dia alefa amin'ny email ika mafy sy fiderana dia mifampaheritsika ao anatin'ity fandarana ity. Ny zavatra tena mahafinaritra ao anatin'io zany dia zao ahery ilay olona iaino fa ianao koa mahazo fahasoavana satria marina ny tenin'Andriamanitra hoe ikarakara ny anao izy. Zany nge no ilaina ikarakara ny rano izy. Izany no ilaina. Ary sitrana isika izy moa tsy amin'ny fanasitranana mino afa ho isan'izany ianao anisan'ny andray anjara mavitry amin'ny vavaka amin'ny alalan'ny teny izay atonga antsika andray andraikitra ho an'ny rahalahntsika. Dia vavaka isika tompo Andriamanitra io. Misaotra anao izay no ny teninao ahafantatra fa marina ny teninao. Misaotra anao aprisika anay tena hoe ifanompo amin'ny alalan'ny vavaka, amin'ny alalan'ny asa mivaingana zay atao amin'ny manodidina anay arak'izay tratra. Dia misaotra anao koa manamarina ny teninao hoe ikarakara anay ianao, ameny rano ilainay ianao, anasitrana anay ianao. Marina ny teninao, marina ny teninao. Misaotra manampy anay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo. Amen. Misaotr'Andriamanitra isika ry havana afaka mitonam-bavaka ny firenena amin'izao zavatsarotra mandralo eto amin'ny firenentsika izao. Enganako vavaka anitra kasitran'Andriamanitra, vavaka sandrasitsika ary tadio fa Andriamanitra dia mpamaly vavaka izy ary Andriamanitra mahay zavatra rehetra. Ivavaka isika ry havana.
dia raha mankalaza anao zay ry tompo andriamanitra iny amin'ny fitiavanao ny amin'ny famondraponao. Omenao an'izao fotoana izao zay mba hahafahanay manandratra vavaka eo anatrehanao. Ary misaotra anao zay, teninao milaza fa misaotra amin'ny zavatra rehetra. Misaotra anao zay satria dia mandalo an'izao fioboana izao indray izay tsiraray avy, any ankorana tsiraray avy. Mahasoa anay zany tompo, mahatonga miseho satria ny zavatra rehetra dia miara-miasa ahasoa izay tian'Andriamanitra. Ary dia misaotra anao zay amin'izany fitantananao ny fiainana malagasy zany. Fony izay malagasy ny amin'ny tsy fahatanteranay rehetra, mifony izay ny amin'ny fandehananay araky ny sainay, ny herinay, sandrinay, tsy nakatoanao, tsy mahatoky anao, tsy manana finoana anao tompo malalo. Ary dia indraindray ataonay filanjavatra ianao tompo. Mandalo izao zava-mitranga izao dia mitodika aminao daholo izay malagasy rehetra. Nefa tompo dia fantatray fa ny fanahinao masina ny ikasika amin'ny malagasy tsiraray avy, mba tena naika anao ho tompo sy mpamodiny fiainana manokana izy ireo. Mifony izay ny amin'ny fifampiandanena, amin'ny fifanaratsiana, ny amin'ny fifankahalana, ny amin'ny fifankatiavana misy eo aminay samy malagasy. Mandalo izao zavatra miseho izao, izao rehetra mandozy izao, nefa dia tsy mifankatia izay, mbola mifanaratsy izay, mbola mifampiatsara velatsia. Ifonanao eo aminao zany tompo satria toe-po sy toe-panahy tsy akasitrahanao zany. Ary diovy amin'ilay ranonao saosaribity izay malagasy mba ho fotsy mangatsakatsaka tahaka ny oram-panala no ahitanao anay malagasy rehefa tonga ny amin'ny raha ho any lanitra ianao tompo malalo. Dia mamindra fo aminay. Mangataka aminao izay tompo, ampaherezo. Esory aminay malagasy ny ahiahy, esory aminay malagasy ny tahotra. Ary ianao tompo no ahatokisanay, ianao no ametrahanay ny fiainanay manontolo. Ianao ilay loharanony ranonaina maritra mandrakizay, loharanony fanasitranana rehetra ianao. Ianao no anakinanay ny fiainanay malagasy rehetra. Sitrandreo marary, sitrandreo izay tsy ao anatin'ny fahasalamana rehetra. Ary ianao no ametrahanay feno an'izany tompo malalo. Dia apetraka eo am-pelantananao ny fiainan'ny malagasy. Apetraka am-pelantananay ny pelantananao ny malagasy tsiraray avy mba handeharaka ny sitraponao an'ilay toe-po toe-panahy akasitranao tompo, amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Implorons ton pardon, ta miséricorde.
viens rétablir ce pays. Ta grâce seule nous suffit pour changer nos vies. Viens rétablir ce tononona ny fiadanan'i Jesosy Kristy ho amintsika tsiraray avy ho amintsika rehetra izay manaraka n'izao fandarana izao. Ny teny entina miarabantsika dia ny hoe fatsanary mandrakizay ny tompo eny fa na dia mampahory aza izy dia mbola hiantra ihany araka ny habeny famondrampony. Any amin'ny boky Isaia ihany koa dia miteny hoe indray mpimaso monja no hafozako anao fa minindra fo lehibe kosa no ampodiko anao. Rira lasana bava malala ndray mpimaso monja no hafozan'Andriamanitra atsika. Samy maherezy ianao fa ny tenin'Andriamanitra dia izao tsy hanary anao mandrakizay zany ny tompontsika. Eo andilanao foana izy fa indray mpimaso monja no hafozana anao fa ho hitanao ao ambadika izao tsy ho ela dia ho afaka tsika. Andriamanitra hitaha, Andriamanitra amanga ny tokantranonao, Andriamanitra anamarina ny teniny aminao fa ampodiny ianao. Tianao Jesosy tiantsika Jesosy hivavaka ho anao androany, hivavaka zao ry Jesosy Kristy tomponay eo. Enao any amanga an'izao tokantrano zao, amanga ny vahoaka malagasy tsiraray avy, amanga an'izay manaraka an'izao fandarana zao amin'izao zavatra misy eto amin'ny firenena zao. Dia azonay lazaina hoe amin'ny maha-olombelona dia mafy indraindray mila tsy ho zaka fa enao Jesosy miteny hoe indray mpimaso monja no hafozanao anay dia Jesosy manateny izahay fa ahita zavatra mamilapilatra ao aina zao, ahita zavatra faompiazana goavana be ary ianao Jesosy amanga ny tokantrano tsiraray avy amin'izao sekondy zao na inona na ahoana dia ho vankinao ianao mampahery ny tokantrano tsiraray avy. Misaotra Jesosy Kristy amen. Ao anatin'izany rehetrarehetra zany dia mba ampahery atsika tsiraray avy hatrany dia hanolotra hira anankiray izahay izay misy sady misy tononkira ahafahantsika mifampahery ary Andriamanitra no ampiasa ny toirito dia hikasika anao dia hitondra fampaherezanao anao izany. Samy mahery tompoka, samy mitahin'Andriamanitra. Tena mamay ny fiainana tany za Jesosy manana anao ao tsy ho kivizany reo valim-bavaka Ela misy antony zany fa Andriamanitra tsy andriny afy anao fa andrasakany fa tsy mba manaya Fatima Manaya Marakizahi Yano Jesosy Amnyadikyu Fatinaro mandrakizay tompo eny na dia mampahory aza izy dia mbola hiantra ihany araka ny habeny famondrampony. Izay tsy maintsy atrehina fa fisy
kedrana tsy maintsy afina satria efa lahatra fa mbola ho avy ilay maraina hitondratsiky amy fiainako ka ho fona teo ireo taraina ka hibalika ny masoandroko satria tsy anarya manakizahy ianao Jesosy amin'ny adiko satria tsy anarya manakizahy ianao Jesosy amin'ny adiko izay tsy vitako deo vitanao izay tsy haiko hoe ainao atao izay tsy vitako deo vitanao izay tsy haiko hoe ainao atao satria tsy anarya manakizahy ianao Jesosy amin'ny adiko satria tsy anarya manakizahy ianao Jesosy amin'ny adiko ry zanak'olona ny rahalainao eny ny rahalainao no andraikitrao narainao teo ny fandaharana ny rahalainao no andraikitrao Ilay manasitrana